Niona tamin'ireo tompony ndraiky teo anivonivondrona Eropeanina moa ny mpitarika ny fiarahamonim-pirenena eto Madagasikara ny fizotran'ny fiaraha-miasan'ny rotonta ao anatin'ny zavamisy eto amin'ny firenena no isan'ny bantoerana tao anatin'izay fiaonana izay mbola mariko Antoana Sirako Torsantrano no mitondra ny akon'izay. Fiaonana voalohany tamin'ny komisaira Eropeanina teo amin'ny tantaran'ny fiarahamonim-pirenena malagasy no tanterahana androany teny amin'ny Tour Zital Ankorondrano. Fiaonana tamin'Andriamatoa Andry Spielbags izay nahafahana mariparitra ny zavamisy eto amin'ny firenena. Ankoatr'izay dia naneho ny fahavonona ny ara-iasa amin'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny vondrona Eropeanina ary efa mirosa ankehitriny ny asan'izay fiarahamonim-pirenena izay amin'ny fiainam-pirenena. Nisy ny alifôny Union Européenne raha ny tena marina zany dia efa tamin'ny 2012 izy no nanapa-kevitra fa hisokatra amin'izay amin'ny fiarahamonim-pirenena. Izay le fanambarana politika. Fa ny fanaterahana azy zany dia izao izy zany ny tena nanao azy. Tsy hoe tena izao raha tamin'ny herintaona zany efa nanomboka ilay programme madiniky ny Union Européenne eto Madagasikara izay manampy ny fiarahamonim-pirenena fa hanamafy an'izay satria efa ela zany no mahafantatritsika ny olona ny ivelany indrindra fa ilaina ny fiarahamonim-pirenena amin'ny resaka dialogue politika sy ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny. Dia na amin'ny eo an'izay sary izay ny Union Européenne zany dia fanandarana lehibe amin'ny akatia nakany amin'ny gouvernement izy nakany amin'ny secteur privé izy ary tsy adinony ary tsy ho adinony mihitsy ny fiarahamonim-pirenena. Nanao tena nanao izay indrindra zany nandritra n'ilay crise 10 taona teo na misy mihaino izay na tsy misy mihaino dia nanao. Efa misy zany ny fanjakana koa dia efa mampiditra anay ao anatin'ny fiara-miasa zany tamin'ny sehatra samihafa raha tsy ilazako mihitsy ao anatin'ny comité de pilotage amin'ireny bois précieux reny ao anatin'ny ATA ao amin'ny office national pour l'environnement ary atsoina foana zay rehefa misy zavatra mitsango zay lafiny tsara zay fa misy lafiny ratsy koa misy mpanao politika mody tsy mahafantatra anay sy indraindray fa mila aseho zany zay zavatra zay ary tsapan'ny Union Européenne toy zany fa manana ny maha izy azy ny fiarahamonim-pirenena eto Madagasikara indrindra moa ny vehivavy. Nandritra ny fiaonany tamin'ny mpanao gazety dia nanamafy Andriamatoa Andry Spielbags fa vonona ny andraindraikitra eto amin'ny firenena amin'ny fiarahamonim-pirenena. Nambarany ihany koa fa tsy azo idivirana amin'ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara.